Manona fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ho anao sy ny ankohonanao. Iazara tsimba no anarako ary tonga eto amaly an'ilay fanontaniana manao hoe tsy maintsy mila ny fanamasina ve isika. Alohany amaliko an'izay fanontaniana izay nefa dia tsaratsara amantatra vetivetika fotsiny sika ny karaktera ny toetra ananan'ny fanamasina. Anisan'ny karaktera ny fanamasina dia izao hoe ny fanamasina dia fanahy mpampahery. Ny olona malemy sy reraka ny tena mila fampaherezana. Ozy ny Filipianina toko 4:17 hoe mahay zavatra rehetra aho ao amin'ilay mampahery ahy. Mahay zavatra rehetra aho ao amin'ilay mampahery ahy par celui qui me fortifie. Sa mampantatra angamba antsika ny tantaran'i Davida sy Goliata fa erina zazalahy kely 14 taona ozy mpandinika no niatrika olona sady à la fois manana expérience be, efa namono Israelianina be dia be, olona tena manana maha izy azy teo anivon'ny tafika Filistine no niatrika zazalahy 14 taona. Ny famarinana nefa dia izao tsy multivitamine, tsy drogue no ny fortifié an'i Davida, fa tokana ny fortifié an'i Davida dia ny fanamasina. Tokana no nahatonga an'i Davida nanana hery surnaturel dia ny fanamasina na le fanahy mpampahery. Jereo tsara fa mbola tsy niatrika ny Goliata akory ny Davida dia efa niseho ny barage samihafa. Ry namana misy karazan'olona ne atsony mpanao ny olona mpanao anazy entretien dia efa miorora ny atokantranony any. Misy karazan'olona ary tsy tonga mihitsy ny ao anatina entretien, mila asa izy fa tsy tonga ao anatina entretien. Teto Davida dia hiatrika ny Goliata ary mbola tsy tonga teo anatrehany Goliata akory ny Davida dia efa niseho ny barage samihafa. Ny barage voalohany mety niseho aka ohatra isika ohatra hoe ny sain'i Davida, ny fon'i Davida mety samy niadiny ireo tao anatin'ny Davida tao hoe fa angamba ianao voatery makany Davida tsy aleonao eto akaiky ny mpanjaka eto ihany. Trano tsy maty antoka ianao raha tsy mandery Davida. Raha isika ohatra koa barage faharoa ny olona, barage fahatelo ny mpanjaka izay nome, izay ny se moquer anazy. Barage daholo izany. Barage fahaefatra Goliata. Rehefa tonga teo amin'ny Goliata amin'izay izy, Goliata sady efa costaud be Goliata, ny sady mbola voamaika nampiororo an'i Davida ihany. Davida amin'io tsy nanana expérience raha oharina amin'ny Goliata. Davida tsy nanana hery be dia be ohatran'ny Goliata fa tokana ny nanampy anazy fanamasina izay fanahy mpampahery. Androany tsy haiko hoe hatraiza ny hery ao anatinao. Androany tsy fantatro hoe mety misy zavatra mampatahotra anao ve, mety hoe reraka ve ianao, na mety hoe mihevitra ihany koa ianao matanjaka be amin'izao fotoana izao. Fa ny zavatra azo antoka androany zavatra tena azoko antoka dia izao, mila ny fanamasina isika. Mety milaza angamba ianao hoe coïncidence no nahitako an'ity vidéo ity, fa mpizaha milaza aminao ny fahamarinana dia izao, ny fanamasina mihitsiny ny tehana soanao ao anatin'ity vidéo ity. Ao anatin'ny Baiboly be dia be ny mpanompon'Andriamanitra tena hoe nanana relation intime niaraka tamin'ny fanamasina. Dia hatramin'izao vanim-potoana izao mamaky an'ilay tenin'Andriamanitra tsika, mihaino ny tantarantsika dia hitantsika ny fiantraikany an'izay intimité nananan'ilay mpanompon'Andriamanitra niaraka tamin'ny fanamasina izany. Amin'izao tsika miteny izao be dia be ny mpanompon'Andriamanitra tena hoe ampiasain'Andriamanitra ny fomba tsy takatry ny saina. Teneniko aminao fanalahidiny fanamasina. Androany manokana tsy haiko hoe inona ny hatrehanao, tsy haiko hoe inona ny fiainana mbola iainanao amin'izao fotoana izao, fa ny zavatra azoko antoka fa tsy hanimbanao fa voamaika hanasoanao dia ny fanamasina. Manomboa amin'izao fotoana izao, n'aiza n'aiza toerana misy ianao, manomboa miresaka amin'ny fanamasina, mangataka amin'ny fanamasina hoe fanamasina tô tsy te hiankina amin'ny hery izay ato anatiko aho. Mety hoe misy hery ao fa tsy te hiankina amin'io fa te hiankina aminao. Dia ho hitanao fa olona hiavaka ianao ary na ho ela na ho aingana
dia tsy maintsy hita taratra eo amin'ny fiainanao ny fanananao andro fanamasina. Mino aho fa nanampy anao ny fizarana kely izay nataoko dia mino ihany koa fa hiditra ao aminao ny fanamasina, hitsofoka ao aminao ny fanamasina ary ho hita taratra ao aminao an'iny fanamasina. Ho tahiana manokana anenao. Tahian' Jesosy tompoko.